Madio mangano no mbatazano ny fitolatolano pangalana. Madio mangano ano mbatasano lay fitolatolano pangalana. Madio mangano ano mbatasano lay fitolatolano pangalana. Voizo, voizo, nilakanao manafo andeha mba anarato. Voizo, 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 voizo. Rehefa tsara ny fanabeazana dia tsy ilaina ny manasazy. Jerenareo nge ity rano ity ato ampovoan-tanànan'i Hambourg izy ity an. Fitaingenana lakana, fitsangatsanganana. Fa mahita ordure ve ianao na ny kely ary? Mahita tavoahangy plastika mitsingevangevana eny ve ianao? Tsy misy. Nefa tsy misy hoe polisy manasazy an. Nefa tsy misy hoe olona miambina. Tsy misy akory na dabam-pako ary manodidina eo. Ny olona rehetra izay mampiasa ilay izy an, dia efa manana ny fitoeram-pakony any am-paosiny. Averiko, rehefa ny fanabeazana no tsara, tsy ilaina ny sazy, dia milamina ny tanàna, dia madio ny tanàna. Ny trondro anaty rano mba tasano, harena ny tanàna ho fangalana. Ny trondro anaty rano mba tazano, harena ny tanàna ho fangalana. Vohizo, vohizo, ny lakanao manafo, andeha mba hanarato. Vohizo, vohizo. Zaraiko ity tsy hoe mizesta fa hoy aho hoe soa fianatra. Ianao mijery an'io vidéo io mihitsy no tiako resahana hoe isaky ny hanary fako ianao, isaky ny hanary plastique anankiray ianao dia eritrereto hoe tokony ve sa tsy tokony. Sa misy dabam-pako akaiky anao eo? Faneva ny tanàna ho fangalana Ny tendro an-tafontrano mba tazano Faneva ny tanàna ho fangalana Vohizo manafo, vohizo manafo. Misy ohabolana allemand ampitaiko aminareo androany. Hozy hoe, Die Entdecker sehen die Welt mit ganz anderen Augen. Izany hoe, rehefa tia manandrakandrana ianao, rehefa sahy mianatra zava-baovao foana ianao, dia tontolo hafa mihitsy ny hitan'ny masonao noho ny hitan'ny olon-drehetra. Hoy aho hoe, sahia miavaka amin'ny tsara, dia vita ny chocolat. Madio mankanoano mba tasano Lay fitolatolana ho mpangalana Madio mankanoano mba tasano.